Set ni fampianarana ambony kosa narivony maro ireo vatsimpianarana ho azon'ny mpianatra malagasy miazo an'ny firenena Turkia izany moa fantatra tao arinan'ny fiaonana tampana gazeta nataon'ireo fanavitan'ny fianarana tany amin'izany firenena izany ireto farany moa nanambara fa tombony maro no azo ao arinan'ny fahavitan'ny fiofanana any amin'ny firenena ity. Nahatratra 30 nisan'ireo mpianatra malagasy nahazo vatsimpianarana avy amin'ny governemanta turka tamin'ny taona 2018 lasa teo. Hanome vatsimpianarana ho an'ny mpianatra misa 7000 ny governemanta turka amin'ity taona ity. Nohazavain'ny mpikambana ao amin'ny hivondron'ny mpianatra malagasy sy nahavita fianarana avy any Turkia fa izay firenena mahatonga tontataratasy sy fangatahana betsaka ihany no ho mahazo maro amin'ireo vatsimpianarana ireo. Manentana ny tanora malagasy hanararoatra izao fanampiana izao izy ireo ary anampin'ny hiliana amin'io ho fandratoana fianarana any Turkia io amin'ny fikarakarana ny atotantaratasy sy ny fandefasana azy. Araka ny fanazavana voaray dia tsy misy masotsivana manokana ny fahazoana ny vatsimpianarana. Tanora nahavitan'ny kilasy famaranana no ny miakatra no ilaina satria misy ambaratonga telo hatrany amin'ny fanomanana maripahaizana doktorany ny fianarana ho azo tao amin'ny lalam-piofanana maro. Ny ferina tsy ohatra 20 taona ireo ho maniriditra amin'ny taona voalohany any amin'ny fampianarana ambony any Turkia. Tokony ho latsaky ny 30 taona kosa ireo hanomana ny fakana diplôma lisansa ary tsy mihoatra ny 50 taona ny analan'ny maîtrise ho iatrany ny fanazavana voaray. Iataon'ny governemanta turka daholo ny tapakila mpiara-manidina mandroso ny verina sy ny saram-pianarana hatramin'ny fandraisana tanana ireo mpianatra. Mbola andre vola 100 hatramin'ny 200,000 $ isam-bolana kosa ireo nahazo vatsimpianarana arakaraka ny famendriany amin'ny fianarana taony ho iatrany ny tompon'andraikitra.